Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Makua Entertainment et JR Prod vous présentent Makua Tour 2022, le dimanche 30 octobre au Palais des Sports Mahamasina. Un spectacle inédit, hors du commun avec Shine, Denise, Jasmine, Boy Black, Dalvis, Shadow Banks, Lion Hill et El Joe. Les billets sont déjà en vente sur Ticket Place. Sponsor officiel, Telma. Eny ry izy mianakavy a, ry tompokolahy sy ry tompokolahy isany. Saika na tsy saika tena hoe tompokolahy sy tompokovavy moa lehilahy daholo tsika ny eto. Tsotra kely fotsiny no fampiantsoana. Eto moa zany misy olona vaovao ihany a. Ity ny ity fikambanan'ny hoe fikambanan'ny lehilahy miady amin'ny fanjakazakan'ny vehivavy ity fikambanana ity. Ka zay no tena antony nahatonga antsika eto a ry tompokolahy isany. Le izy zany a dia misy an'ireo efitrano be dia be ireo a, ka misy ny thérapie na ny fitsaboana sy ny fifampiresahana, fifanakalozan-kevitra amin'ny ao a, misy mpitsabo a manam-pahaizana amin'izany a sy olona manam-pahaizana amin'izany. Ka ny tanjon'ny fikambanana moa izany dia ny hamerenana indray a ny zo sy ny hasin'ny lehilahy. Izany hoe efa tany amin'ny baiboly no efa fantatra fa ny lehilahy no mitarika ny fianakaviana, no lohan'ny vavy. Fa tsy ianao lehilahy indray no hoentin'ny vehivavy amin'ny sanganao ka ahodikodiny ianao. Zay zany lo diso a, ka de zay no hamerenana ity ato anatin'ity fikambanana ity, zany hoe ny lehilahy mijoro tanteraka, mijoro ho lohan'ny fianakaviana ary dia mijoro amin'ny maha ahoana hoe filazana zany viril zany hoe lehilahy matanjaka, matanjaka, ya zay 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 misaotra ramose a, lehilahy matanjaka ka. Miala amin'ny zioga sy ny faneriterena fa dia lehilahy manana ny sainy sy mahay mandresy lahatra ary manana ny heviny sy mahay mametraka ny heviny. Izay no tiana ho atongavana. Ka eto aho dia hiteny hoe aminareo rehetra rehetra ireo, izay lehilahy mahatsiaro tena ka hoentin'ny vehivavy amin'ny sangany dia makatsy amin'iry hevitra iry mety vehivavy ya zay zay ya zany zay lehilahy kosa ka kasihan'ny vehivavy tanana de makatsy ianao tato de makany ianao zany a ary dia satria zany dikan'izay dia ny mbola ny vehivavy no manana ny hery a ka dia zay no resena ary ianao ahoana zany? Za tompoko. Makatsy ianao sa makatsy? Makatsy. Makatsy. Ndao ary za tsisy. Ianao zany le kasihana tanana, kasihan'ny vehivavy tanana. Ah ah ka. Za le makatsy. Inona tsy tonga de andehananao any amle hoentina misanga, hoentin'ny vehivavy misanga ny an. Ary tsy ianao zany. Ah, za tsy entiny ka, tsy entiny misanga zany aho ka. Za mijoro amin'ny maha lehilahy. Za zany tokony tsy ho eto amin'ity fivoriana ity fa tokony mody aho. Za sady tsy de kasihana tanana no tsy entiny amin'ny sangany. Aleo aloha za hody ramose a! Hody aloha aho. Aleo aloha hody ialahy ka. Fa ahoana indray moa ianao no hody e? An? Hein? Fa ahoana ianao no hody? Ka tsy za mbola andeha hanontany anazy aloha ko hoe eh chérie ô, chérie ô, za ve le makaty sa le makatsy? Aa ka tsisy adihevitra any tonga dia atsy ianao zany. Any amin'ilay hoentina misangy ianao a. Tonga ianao dia midira ao. Ahoana no lazainao entina misangana? Ye zany izy ko! Mbola dia hiera indray ianao hoe ho atsy sa tsy ho atsy? An? Aka tonga dia ary ianao zany. Ary amin'ilay hoentina misangy ianao raha izany an? Tonga dia ianao dia ary amin'ilay hoentina misangy ianao. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Laobaty hein! Resaka ho inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy ba iny? Zany hoe. Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Balik! Mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo? Torak'e, natolotry Nirimage.